Elia miarahaba manokana an'i Dada Yayava ary Elia koa miarahaba manokana an'i Yahosoa malalako. Ary ho an'izay mendrika hanononana ny fitahiana sy ny fiadanana ary ny fahasoavana sy ny fahasambarana ao amin'i Yehosua, dia ho aminareo ange izany tenin'i Yehosua izany, dia izany tenin'i Elia izany. Tonga antsika amin'ny fotoana izay iarahantsika indray mihaino fampianarana. Ny lohatenin'ny fampianarantsika dia atao hoe ataovy hoe Tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo. Izay mihitsy izany entin'ireo lohateny io. Tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo. Izany hoe rehefa te hitsipy eny amin'ny helo izany dia mitandrema foana didy folo ianao. Dia izay izany no hazavaina amintsika rehetra rehetra. Mety ho lavalava ihany ny teny androany an! Fa mahasoa antsika izao fampianarana izao. Ary entin'i Elia hanaporofoana amin'ny rehetra rehetra izay nangala-tahaka ny anarana hoe Yahoshua na nanova hoe Yavashoa na nanova hoe Yahoshuah na nanovanova an'izay Yahweh sy maro samihafa any. Be dia be anarana novaovain'ireo olombelona. Dia manaporofo aminareo za androany mpangalatra tsy mahay mangalatra ny tena izy fa tsy misy an'izany olona manana an'io Andriamanitra marina io izany ka hitandrina didy folo. Izay aloha ny zavatra sary voalohany. Fa ny tena marina aloha izany amin'ilay holazaina amintsika dia Ity ny teny voalohany fa tsy tsy mbola le sary voalohany teneniko teo fa ity ny teny voalohany hoe ny olona zany izay mpanota dia tsy misy Andriamanitra mihaino azy zany fa rehefa tsy mino anazy Andriamanitra ny Elohim Israely zany dia dia Devoly no miresaka sy mifandray amin'iny olona iny dikan'izay. Satria ny lalàna dia milaza mihitsy hoe ny mpanota dia avy any amin'ny devoly. Dia rehetra mpanota izy dia avy any amin'ny devoly satria ny devoly tena nanota hatramin'ny voalohany. Izao raha vakintsika aloha izay fanombohana izay an, araka ny bokin'i Jaona voalohany, Jaona voalohany an, Toko fahatelo a, andininy fahavalo. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo. Gaga nareo misy hoe iza ary no mikoakoaka izany fa ny vadiko izany. Ny eto akaikiko eto mantsy izy sady manaraka an'ilay teny izy amin'ilay hoe iny indray no entina mitory teny rehefa sendra mifanena amin'ny mpitory teny dia efa eto izy eto akaiky eto izy. Izay manota dia avy any amin'ny devoly, satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Hoy tsara be kosa ilay nataonareo, mety be mihitsy izao. Izany hoe, eto ny teny dia mahitsy be mihitsy hoe, fa ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly. Aiza moa izany izay Andriamanitra mihaino anareo devoly? Ary za androany hanaporofo aminareo fa ny mpitandrina didy folo dia mpanota, izany hoe ny mpitandrina didy folo rehetra rehetra dia avy any amin'ny devoly. Marihako aloha fa tsy fanaratsiana hoa zany teny zany. Elia zany tsy nirahana hanaratsy olona. Fa nirahana hiteny ny marina kosa izy hoe tena tsy mety anie le ataonareo e. Tsy mety mihitsy anie le ataonareo fa tena mamono ny fanahinareo nareo. Tena aza mba manao hadalana intsony re olona. Zaranareo ange hoa tamin'izao génération nareo izao nareo naheno an'izao fampianarana izao e. Ary tena singaniko manokana aloha ny malagasy hoe tena sambatra nareo e. Tamin'ny fiteninareo no nivoahan'ilay fampianarana. Tany amin'ny nosinareo no nahatongavan'izany atao hoe ambassadeur-n'i Yehoshuah izany. Tena voafidy nareo. Sambatra be nareo natao hoe voaloham-bokatra mihitsy nareo ao amin'ny hafa firenena ho entina ho any amin'ny Yahoshua. Tena sambatra nareo e! Ary izany itenenako amin'ireo ZA rehetra rehetra ireo, ry zanaky ny Avo Indrindra rehetra rehetra hoe tena mba mijoroa mihitsy nareo. Ohatran'izany koa ry dia malahelo ny any Togo hoe zay tsy mba voateny mihitsy e! Tafiditra nareo ka nareo deuxième ligne mantsy nareo. Nareo ny deuxième ligne dia mifalia mihitsy nareo any. Sambatra be nareo. Tena mifalia daholo fa todika manokana amin'ilay nosy voafidy aho e. Tena sambatra nareo an. Dia moa hono maro an'isa zao amin'ity fanjakana masina ity. Hoe miaina ao anatin'izany hoe tsy manota intsony izany. Satria ny mpanota ange ka avy any amin'ny devoly e! Izay rehetra manota dia avy any amin'ny devoly. Dia izay no nahatonga an'i Yehosua miteny hoe, Ianareo avy any amin'ny devoly rainareo an, ka izay tian'ny rainareo atao no ataonareo. Izay. Jaona toko fahavalo an. Jaona huit an. 43, 44. Ange jerevantsika izay teny izay. Jaona huit, 43, 44. Nahoana moa tsy azonareo ny teniko? Satria tsy mahay mihaino ny teniko ianareo. Fa ianareo dia avy amin'ny devoly rainareo. Aiza sitraky ny rainareo no tianareo atao? Izy dia mpamono olona hatramin'ny taloha ary tsy mba mitoetra amin'ny marina izy satria tsy misy marina aminy. Izay. Nahoana izy no tsy azonareo ny teny satria tsy mamehy ny teniko mihitsy nareo satria nareo avy any amin'ny devoly rainareo. Fa ny olona mpanota izany mpanao ratsy satria eo manao ratsy moa izy io, mpamono olona, tsy misy marina aminy, somary nampiakarina kely angamba eh mety ka. Ary raha manainga izy dia ny azy izany no lazainy satria mpandainga izy sady rain'ny lainga. Olona mpanota mihitsy anie izany ny dikan'izay. Somary ampiakarina kely rankizy le le anona fa tafadany eo amin'ireny ny marina. Fa tsy mitoetra amin'ny marina izy. Mbola misy teny eo ambany eo tokony hiakatra kely. Eo amin'izay teny izay mihitsy izany dia hoe mpanota, mpandainga, rain'ny lainga, tsy mitoetra ao amin'ny marina, mpamono olona, izany ny atao hoe devoly izany, mpanao ny ratsy izany e! Ary ny devoly izay mpanao ratsy an, ny devoly izay mpanao ratsy dia tena manao ny ratsy marina tokoa, ary ny zanany izay mitovy aminy dia mpanao ratsy tahaka anazy, ka ny mpanao ratsy sy ny mpandainga sy ny mpanota izany dia samy zanaka devoly daholo. Dikan'izany, mitandrema ny dikan'izany ianao izay mandre hava, nefa ianao hita tsara fa ny olona mpitandrina didy folo izany dia mpanota izany, izany hoe tena mitovy kilasy amin'ny devoly, zanaka devoly. avy any amin'ny devoly. Ary ireto mpanota ireto an, dia tsy misy Andriamanitra mihaino azy izany. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Avetsika hatrany mihitsy ny fanazavana Isaia toko faha-59 satria fampianarana dia tsy maintsy fenoina daholo ny teny. Isaia toko faha-59. Andininy voalohany sy ny faharoa. Ny CA 59 hoa dia un sy ny deux. Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy. Halatra tsy mipetaka daholo eto toko sy andininy izy fa mipetaka. Ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrinareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Eto izany dia mazava be mihitsy fa tsy mihaino ny mpanota izany io Andriamanitra io. Lany andro eo fotsiny ianao izany dikan'izay mivavaka ho anao izay efa milaza fa mpanota io. Ary dia ho porofoiko amin'izay ary ny maha mpanota anareo mpitandrina didy folo retraretra manerana an'izao tontolo izao ary. Teny omen'i Elia ny mpangalatahaka rehetra maneran-tany ary rehefa henonareo ity dia mahaiza mibebaka amin'izay. Dia manaraha an'i Elia fa tsisy hevitra mihitsy hoa ny lalana mankany amin'ny lanitry ny lanitra raha tsy manatona an'i Elia nareo. Za anie efa miteny e! Sao dia ho médecin près la mort hoa. Antsoantson'i Elia aty manerana an'izao tontolo izao ho an'ny mpangalatahaka rehetra rehetra. Ho an'izay mpitandrina didim-po rehetrarehetra, ho an'ny mpanota rehetrarehetra hoe, Miverena haingana, manatòna an'ilay Andriamanitr'i Abrahama, Yahyaavah no anarany, izay nantsoin'i dadabe Moshe hoe Yahyaavah no anarany. Aty tena mazava be ity satria aty amin'ny faritry ny tatsinanana izany, ny V ny azy, ny W tena tononina hoe V mihitsy, ary B na B, iray amin'izay foana. Aty zany vao tena hita mihitsy hoe hay ve ity IW ity tena V mihitsy fa zareo tandrefana reo no manova an'ilay izy ho O. Fa raha aty amin'ny faritry ny atsinanana aty a, tena V mihitsy ny hanonan-dry zareo an'izany W izany fa tsy O. V na B. Fa V moa no tena fiantsoan-dry zareo an'azy foana zany. Ary izay no tena napetraka ny anarana hoe, ny anarana moa tsy hoe zareo no nametraka an'azy fa Fanaporofoana aminareo fotsiny ity tena hoe Yahyawa. Parenthèse kely iny. Satria aty izao raha miteny hoe Werkin dia Birkin ou Verkin hozy ry zareo. Ary raha miteny zareo hoe wife dia Wife hozy ry zareo. Fa ianao miteny hoe wife amin-dry zareo izany zavatra hafa ny andraisany an'izany. Hum. Izay moa parenthèse kely izay. Eto izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe tsy mihaino ny mpanota io Andriamanitra io. Lavitra anazy ange izany. Ary izay ilay voalaza ao amin'ny Jaona neuf 31. Satria naporofo amintsika mihitsy ny hoe lany andro nareo an mivavaka rehefa mpanota fa aza miditra any am-piangonana intsony fa mijanona. Jaona neuf 31. Jaona toko fahasivy andininy faha 31 an, mivaky tahaka an'izao ny soratra masina, Vakiko aho voninahitra Yehosua malalako. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, fa izay mivavaka aminy sy manao ny sitrapony no henoiny. Io Andriamanitra marina io izany dia tsy mihaino ny mpanota izany mihitsiny io. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Mazava ho azy izany fa lany andro ianao hivavaka eo. Satria tsy mihaino ny mpanota io Andriamanitra io. Lany andro eo fotsiny ianao. Lany andro ianao mankany am-piangonana any hihirahira any. Izay ihany no mahatonga an'ilay olona andeha hivavaka dia mifanadala fotsiny ny atao zareo ao am-piangonana ao fa na mifampidera bika sy paozy e! Fa tsisy mitady an'Andriamanitra izany eo. Raha mitady an'Andriamanitra izany ireo dia mitady hevitra ny tsy ho lasa mpanota. Mitady hevitra ny tsy ho lasa mpanota ry atany mitady an'Andriamanitra. Raha zatra fiangonana tsisy mahafaka ny fahotana dia logique be amin'izay ny samy mifanao ny hadalany eo. Zava-doza amina tambo mihitsy ange no miseho amin'izao e. Fa samia tonga saina e. Samia tonga saintsika. Ahoana izany ny ahafahan'i Elia milaza fa tena mpanota nareo? Mpitandrina didy folo. Izao arany. Hainareo tsara mihitsy ny fandravan'i Dada Iavah io didy folo sy lalàna Mosè io tamin'ny alalan'ny nanapotehiny ny fisoronana. Raha vao nopotehin'i Dada Iavah ny fisoronana dia rava ny didy folo ny dikan'izay. Izay aloha izany ny filazana voalohany hoe rava ny didy folo. Nahatonga an'ilay lohateny hoe tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo ny antony, ny antony hoe tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo satria rava ilay izy e. Ary izay no porofoin'i Elia eto androany, fa izay mitandrina didy folo retraretra dia efa omany ny bagazy. Mampalahelo be fa le bagazy teniko amin'izany le fanahinao izany hitsipy any amin'ny helo. Mampalahelo ery le fanahy tokony ho vonjena lasa atsipinao any amin'ny helo. Tena mba mandiniha reto a! Ô ry olombelona, tena mba aza vonoina le fanahy e! Aleo le fanahy mba ho velona amizay fa be izay nampijalianao anazy zay. Nentinao tany amin Andriamanitra tsy izy. Nataonao nilomano tao amin'ny fahotana. Nataonao niaina tao anatin'ny faharatsiana mahatsiravina. Ok zay. Mba henoy le fitarainan'le fanahy ry olona. Dia mbola ny fitiavanao tena ihany ve ny hamonoanao an'le fanahinao? Nefa io nge le miaina mandrakizay io le tsy mety maty e! Fa ianao nge lasa vovoka e! Dia le fanahy tokony hivelona mandrakizay ve atsipinao any amin'ny helo? Mba aza dia tia tena re olona a! Aza dia tia tena ianao. Tomany le fanahy mba te ho vonjena. Fa tsy rarahianao mihitsy e! Maninona ianao dia manao anazy ohatran'izao? Tena mba tonga saina e! Ataontsika aloha hijery miteny aza hoe io dada Yavah io mihitsy no nandrava ny didy folo sy lalàna Mose. Izao mantsy, ny voalazan'io didy folon'Andriamanitra sy lalàna Mose io izany, lalànan'Andriamanitra io dada Yavah, dia tsy azo anampiana io didy io ary tsy azo anesorana. Izay no lalàna fototra izany mifehy an'io didy folo sy lalàna Mose hoe aza ampiana dia aza anesorana. Deotoromia toko fahefatra andininy voalohany sy ny faharoa, Deotoromia quatre un sy deux. Ary ankehitriny ry Israely, mihainoa ny didy sy ny fitsipika izay ampianariko anareo mba harahanareo, dia ho velona nareo ka hiditra sy handova ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitry ny razanareo anareo. Eny e, araho ilay didy sy fitsipika izy izy izay ampianariko anareo, dia mba hiditra ao amin'ny tany Kanana nareo. Izany hoe ny objectif amin'ity didy folo ity aloha izany dia efa hazavaiko anareo izay mpitandrina azy fa mampiditra ao amin'ny tany Kanana, izany hoe mitondra anao mankany Israël. Dia ny fanontaniana napetrako taminao ary aminao ary dia izao, Ianao ve lasa nankany Israël rehefa nitandrina an'io satria izay ny objectif amin'io? Ianao raha mbola mipetraka ao amin'ny tany misy anao io e, mandrak'androany mbola eo ianao. Fa ilay didin'Andriamanitra nomena zanak'Israely dia mitarika anazy ho tonga any Israël. Dia tsy tsy miantra indray ny sasany dia hoe Israely ara-panahy io. Aza mba miteniteny foana e. Olona tena ho any Israël ange ireto olona ireto e, ary tonga tao izy. Ianao angamba tonga tao. Aiza misy ohatra hoe Israely ara-panahy io zany? Hitanao amin'izany ny hevitra devoly avy any amin'ny devoly ao amin'ny sain'ireo mpitondra fivavahana sy ny mpanodinkodina ny tenin'Andriamanitra io. Miara-mita asehontsika izao ny teny hoe hiditra sy hanova ny tany izay omeny avy Andriamanitry ny razanareo anareo. Natokana ho an'ny zanak'Israely mihitsy izany ilay izy satria ireo no any amin'ny tany Kanana dia any Israël izany. Ireo no makany fa tsy ianao. Efa diso adiresy ange ianao izany izay hafa firenena e! Izay nitandrina an'ilay didy folo. Satria maninona? Ilay didy natokana ho an'ny olona ho any Israël. Ianao olona tsy ho any. Inona izany no hitandremanao an'io? Raha breziliana ianao dia hipetraka ao Brezila. Inona izany no hitandremanao breziliana an'io? Ho an'ilay mpitondra fivavahana ao Brezila. Raha ho an-zareo any Togo. Ianao raha olona tsy ho any Israël akory na tsy hipetraka any ianao. Tena hoe hiverina any Togo foana satria any ny tanindrazanao. Inona izany no tandremanao an'ilay didy folo? Ho anareo Togolais. Ho anareo Malagasy ohatran'izay koa. Raha Malagasy ianao, angaha hoe hipetraka any Israël ary? Ianao angaha dia ho any Israël no tena izy? Fa ny olona hipetraka sy honina any Israël ange no mitandrina an'io e! Ianao ary sady tsy mieritreritra ny ho any ary tsy manam-pahefana ho any. Ahoana ianao nefa no mitandrina an'io? Eo ange dia efa diso nareo e! Hiditra sy handova ny tany izay omeny avy Andriamanitindrazanareo anareo. Ny olona mpitandrina didy folo izany, ny objectif amin'izany dia mba ho tafiditra ao Israël. Ianao nefa tsy mety niditra nankany fa mandrak'androany aho mipetraka ao amin'ny tany misy anao ao. Anao Amerikana, ianao Anglisy, ianao Frantsay, ianao Allemagne, ianao n'iza n'iza ianao izany, dia itenenako an'izany teny izany hoe ahoana ianao amin'io sary io? Ianao Indiana, ianao Japonais. Ahoana ianao amin'izao teny izao? Hitanao fa any dia efa diso daholo ny zava-drehetra. Ndao adidintsika ny teny. Aza ampianareo ara ny teny izay andidiako anareo ary aza enesorina anareo, fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo izay andidiako anareo. Ity didin'Andriamanitra didy folo sy lalàna Mosesy ity izany dia efa namoahana didy hoe aza ampianareo dia aza anesoranareo. Tsy azo atao mihitsy ny zany manampy an'io ary tsy azo atao mihitsy ny manaisotra an'io fa tena lalàna mihitsy izany. Tsy azo atao mihitsy izany mikitikitika an'io. Ary namafisin'ilay Zanak'Andriamanitra ary io teny io ao amin'ny Matio toko fahadimy. Dia isika hiditra amin'ilay bokin'i Matio indray. Ity ilay mba ianaran'ny olona iteneny ahoana ny bokin'i Matio toko fahadimy. Ianao ihany aza mamatotra ny tenanao amin'izany hevitra izany. Matio toko fahadimy andininy fahavalo 18. Hum. Nefa vao mainka nitady hamono azy ny, aiza ohatra e? Jaona indray ity novakiko ity ry olona. Averina kely Matio toko fahadimy andininy faha 18. Matio 5 18. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy foana akory ny amin'ny lalàna na dia litera iray aza, na tendron-tsoratra iray aza, mandra-pahatanterak'izy rehetra. Izany hoe tsy azo foanana mihitsy io ny tenin'i Yehoshuah ho an'izay mitandrina an'io. Dia tsy azonareo foanana io, io teny ao anatiny io, na litera iray aza. Satria ny lalàna ao amin'ny Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa dia miteny hoe aza nampiana dia aza nesohana. Dia izay no nahatonga an'ilay Zanak'Andriamanitra, Zanaky ny Avo Indrindra, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana, Yahoshua no anarany, ilay niteny hoe tsy azonareo foanana io ho an'izay mipetraka ao anatin'io rafitra io an! Aza foanana io! Fa ilay tsy mipetraka ao anatin'io rafitra io moa izany, ah tsisy idirany izany. Tsy miditra amin'izany izy, tsy miditra amin'izany izy satria izy tsy mipetraka ao. Fa ho an'ireo olona izay milaza fa mitandrina an'io didy folo sy lalàna Mosesy io, dia voadidy ianao amin'ny tenin'ilay Zanaky ny Avo Indrindra hoe, Tsy azonao foanina io na litera tsotra iray na teny tsotra iray. Litera iray na teny tsotra iray izany tsy azonao foanina. Ny bokin'ny Deoteronomia toko faha efatra andininy faharoa dia hoe aza nampiana, aza nesorina. Fa ny tahiana mipetraka amintsika rehetra rehetra ato an-tokantrano, na any am-piasana, izay mandre an'i Elia aza, ambassadeur-n'i Yahushua. Raha maheno an'izany teny izany nareo tsy azo anampiana tsy azo nesorana. Maninona no nampidirinareo tao Jesosy? Natsofoko nareo tao anatin'io didy folo io. Mamaly an'izay pasitera, mamaly an'izay mopera, mamaly an'izay ny mpitondra fivavahana rehetra, maninona nampidirinareo ao ao anatin'io resaka didy folo io ilay zanaky ny avo indrindra, ataontsika hoe iza ny anarany aloha fa ny anareo moa dia efa diso hatrany amin'ilay anarana hoe Jesosy, Jesoa, Jesus, Jesus, efa tsy izy mihitsy e. Andriamanitra nampanota sy nampanaonao foana anareo, io no nampitandrina didy folo anareo mba hitetehanareo any amin'ny helo, ze te hilentika ho any amin'ny helo rehetra dia mitandrema didy folo ary manaraha an'i Jesosy, na i Jesoa, na i Jesus na i Jesus dia ho any amin'ny helo nareo. Indrisy vonoinareo ny fanahinareo. Maheno an'i Elia nefa an'izao ilay fanahy dia mibitabitaka ery tena te ho vonjena fa vonoiny amin'ny avonavona anao. Vonoinao noho ny amin'ny avonavonanao. Vonoinao noho ny amin'ny fatikambozanao. Noho ny amin'ny fireharehanao diso toerana. Noho ny amin'ny fanambonianao tena amin'ny tsy amin'antony. Dia vonoinao ny fanahinao. Mba mieritrereta e! Apetraka aminao ny teny hoe, ahoana moa nareo no nampiditra an'ilay Zanak'Andriamanitra, ilay nihantona teo amin'ny hazo fijaliana, ao anatin'ny didy folo, satria eo indrindra mantsy no resahantsika indray. Novonoin'i Dada Yavah mantsy io resaka fisoronana io, tena nofafany mihitsy, ary tsy navelany nataon'ny zanak'Israely. Nefa ny fisoronana io dia ao anatin'ny bokin'ny Levitikosy toko fahenina 16. Ndao ary havakintsika izay tenin'ny bokin'ny Levitikosy toko fahenina 16 izay hoe ao anatin'ny lalànan'i Mosesy ilay izy. Dia rehefa hitanareo ary ity Levitikosy toko fahenina 16 ity fa ny fahafahan'i Dada Yavah tsy nasainy natao intsony dia tsy menatra mihitsy ny olona niantso Jesosy, Jesoa, Jesus, Jesus, batainy amin'izay ilay Jesosy. Vadindrindra. Nobatain'i Jesoa, nobatain'i Jesus, nobatain'i Jesus, dia natsofony eo amin'ny place-n'io fisoronana io. Izany na teo tena devoly velona mihitsy no nanao an'izany sary izany. Devoly! Ary izay mbola manaraka an'izany sary izany, izany hevitra izany dia devoly daholo izay manao an'izany. Ary io nefa mahatonga an-dry zareo mitandrina didy folo rehetra rehetra io. Hoe natsofiny eo i Jesosy io dia mitandrina didy folo izy. Natsofiny eo i Jésus io dia mitandrina didy folo izy. Natsofiny eo i Jesus io dia mitandrina didy folo izy. Dia natsofiny eo i Jesoa io dia mitandrina didy folo izy. Dia tangosany amin'izay ny ampahafolon-karenan'ny olona rehefa avy eo. Satria izay manko tena but amin'io resaka didy folo io, hitango ampahafolon-karena. Izay. Ndao jerevantsika ary ny sary. Levitikosy toko fahenina ambinifolo a. Hum. Levitikosy toko fahenina ambinifolo a, andininy fahadimy. Manomboka eto izany tsika ny hijery. Ary ny fiangonan'ny zanak'Israely, Levitikosy toko fahenina ambinifolo manomboka amin'ny andininy fahadimy a, dia ho teneniko eo daholo ilay andininy rehefa avy eo. Ary ny fiangonan'ny zanak'Israely dia handraisan'ny osilahy roa atao fanatitra noho ny ota sy ondrilahy iray atao fanatitra dorana. Eto izany ilay hoe maka ondry dia osy izany. Dia andininy fahenina, Dia ampanatonin'i Arona ary ny vatosombilahy izay atao fanatitra noho ny ota ho an'ny tenany, ka dia hanao fanavotana ho an'ny tenany sy ny ankohonany izy, ary dia alainy koa ny osilahy roa ka apetrany eo anatrehan'i Yavah, eo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fihaonana. Izay. Dia misy toromarika be dia be moa ny atao ao izany amin'ireto omby, vatosombilahy, osilahy, ary ondrilahy izany, satria moa lahy daholo moa ny anaovana an'ireo e. Izay. Dia ohatran'ny hoe osilahy, ombilahy, tsy maro samihafa izany. Dia ho vakintsika amin'izay ary alika hatramin'ny andininy fahafiry moa izany? Handingana be tsika izany. Hum. Ao amin'ny andininy fahasivy amby 20 amin'izay ka hatrany amin'ny farany amin'izay no vakintsika izany. 29 ka hatrany amin'ny farany. Ary izao no lalàna mandrakizay ho anareo, Amin'ny andro fahafolo amin'ny volana fahafito, dia aoka hampahory ny tenanareo ianareo, ka tsy hanao raharaha akory nareo, na ny tompon-tany na ny vahiny eo aminareo, amin'ity andro fahafolo amin'ny volana fahafito ity izany. Izany hoe le dixième jour du septième mois. Izay ilay izy izany. Fa amin'izany andro izany, andininy fahatelopolo, no hanaovana fanavotana ho anareo, hanadiovana anareo, ka hadio ho afaka amin'ny fahotanareo rehetra eo anatrehan'i Yavah ianareo. Izay. Ka ity andro fahafolo amin'ny volana fahafito ity izany dia fanadiovana ny zanak'Isrely mba hoe mba tsy manota intsony hoy izany izy efa amin'io vaninandro io ihany. Mba fanafahana ny fahotana hono io. Izay ilay sary izay. Dia nomen'i Dada Yavah amin'izay ny teny ao amin'ny andininy fahefatra amby 30, Levitikosy 16 34. Ho lalàna mandrakizay ho anareo ary izany, hanaovana fanavotana ho an'ny zanak'Israely indray mandeha isan-taona hahafahany amin'ny fahotany rehetra. Izay indray mandeha isan-taona izany ny anaovana an'io fanafahana amin'ny fahotana. Io ilay hoe fisoronana io, ilay fanalana amin'ny fahotana. Io Levitikosy toko fahenina ambinifolo iray manontolo io. Ary maha ambony an'io toko sy andininy io, io fisoronana io satria io no manala ny fahotana. Ka raha ianao hiaraka amin'izany Andriamanitra marina izany, dia ianao tsy misy fahotana no mety aminy. Ka ny maha ambony an'ity Levitikosy toko fahenina ambinifolo ity, izay fanesorana ny fahotana indray mandeha isan-taona, dia satria io no lalàna mampadio ny olona tamin'ny Israelianina izany. Mahatonga ny Israelianina afaka hiaraka amin'io Andriamanitra io indray mandeha isan-taona. Izany no maha ambony indrindra ny fisoronana raha tsy hainareo rehetra rehetra. Tsy ambony izany Sabata izany fa angaha ny Sabata mahatonga anao hihavana amin'Andriamanitra? Raha dikainao ary ny sabata dia eo ianao sy ny tranonao rehefa tsisy fisoronana eo. N'inon'inona ho ataonao dia rehefa tsy eo ny fisoronana dia condamné à mort ianao. Satria ny lalànan'ny fisoronana no manala ny fahotanao indray mandeha isan-taona amin'ny fanaterana an'ilay rà eo anatrehan'i Dada Yavah. Ka rehefa tsy misy izany fisoronana izany dia tsy misy ny fanafananao amin'ny fahotana. Ka rehefa tsy misy ny fanafananao amin'ny fahotana dia tafasaraka amin'io Andriamanitra io ianao ka ho any amin'ny helo ny dikan'izay rehefa maty. Danger nge ilay izy e! Fa tsy ny sabata izany no ambony. Izay no nahatonga ny apostoly Paoly miteny hoe fototry ny lalàna ny fisoronana. Hebreo toko fahafito vakintsika amin'ny teny frantsay. Hebreo toko fahafito a amin'ny baiboly frantsay indray no hamakiantsika anazy. Hebreo sept. Aiza moa misy an'izany Hebreo izany? Ato. Hebreo sept an. Eo amin'ny dix eo angamba izay manomboka. Izay. Hebreo sept an, onze. Hebreo sept, onze amin'ny teny frantsay. Afaka avoakanareo amin'ny teny gasy koa fa tsy maninona aloha ilay izy. Si donc la perfection avait été possible par le sacerdoce lévitique, raha ohatra no izy ka ny fahatanterahana dia azo noraisina tamin'ny alalan'ny fisoronan'i Levy, Izay ny dikan'io izany raha tena adika amin'ny teny gasy mahitsy be sy tena milamina be mihitsiny. Par c'est sur ce sacerdoce que repose la loi donnée au peuple. Satria tamin'ny alalan'izany fisoronana izany no matory, izany hoe matory eo amboniny izany, miankina, izy izany ny ato ambany, fototra izy izany ny dikan'izay. Matory eo ambonin'ny fisoronana lalàna. Izany hoe ny fisoronana izany ny fototra ny dikan'izay. Dia mi-se reposer eo ambonin'ity fototra ity ny lalàna maro samihafa amin'izay. Ka ny fototra izany na ny base izany na ny fondation dia ny sacerdoce lévitique. Izany hoe ny fisoronana izany no fototry ny lalàna ny dikan'izay. Ka eritreretinareo moa izany fa raha vao ny fototra mihitsy izany miala, mianjera anie ny trano e! Rava daholo ange ny zavatra rehetra eo ambonin'io fototra io rehefa miala ny fototra e! Tsy haiko nareo raha mba nahita an'ireny zavatra tifirina ireny ka hoe rava ny fototra fa nandeha mianjera ange ny trano e! Any amin'ny faritry ny Ukraine any tena be an'izany. Aty tifirina io sivy hatrany ilay trano dia boum! Rava. Any amin'ny fototra mivoa mipotika daholo ilay trano rehetra rehetra. Zava-misy izany. Mampalahelo be nge le sary misy amin'ny fifamonoan'olona any ampitan-dranomasina any. Izay efa hamely an'izao tontolo izao. Tsisy afaka eo nareo nandray. Ho tadidinareo tsara ny tenin'i Elia hoe efa niteny an'izao Elia. Efa nampianatra an'izao Elia. Dia hitodika amin'izay ny fanahinareo. Izaho tsy niteny ianao intsony. Fa ny fanahinao no hitodika eo hoe naninona ianao raha mba nihaino an'i Elia nefa dia Hitanao tsara ny publicité nataony tany aminao tany, ny fandefasana ny fampianarana ho henon'ny sofinao nahaparitany manerana an'izao tontolo izao ny fampianarana fa ny avonavy ianao tsy mba nety nandray na nambany ianao heverinao fa olombelona mitovy aminao izany Elia izany dia nambanianao sy nety tenenao izao rehetra izao ho tadidinao tsara matoa ny izany Elia izany teny hoe tsy manota intsony izay miaraka aminy Ma, miaraka amin'ilay Andriamanitra lehibe indrindra izy, namorona an'izao tontolo izao, le Dieu des dieux, qui a créé tous les dieux. Ouais, avo loatra izany dadako izany. Yah-Yavah no anarany. Ary izy no naniraka an'i Elia. Ary izay nitafaraka amin'i Elia, tsisy nanota intsony. Zao tohizantsika ny teny ary. Eto izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe ny fototry ny didy folo sy lalàna Mosesy izany e, lalàna Mosesy dia ny fisoronana, ilay Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo, ilay manala ny fahotan'ny zanak'Israely indray mandeha isan-taona. Saingy tsy tian'i Dada Yavah ilay izy, tsy tiany intsony. Farany amin'izay ny Israelianina satria nampitandrina foana Dada Yavah, ajanononareo ny fahadalanareo io. Manao ny hadalany ny zanak'i Israely dia avy eo nefa izy manao fisorohana. Ajanononareo io hadalanareo io ny fanoherana anah io fa tsy mety amiko anie ry Dada Yavah e. Manao ihany izy dia manao ilay fisorohana izy rehefa avy eo dia mandritra taona dia ohatran'ny hoe milamina foana satria ko lalàna mipetraka tokoa moa ilay izy. Nararaotiny rehetra mihitsy ilay zavatra ary lasa fanao mihitsy ny hafaran'ilay izy. Tsy zakan'i Dada Yavah intsony nahita an'ilay sary fa tezitra amin'izay satria lasa fankasianana azy mihitsy ilay izy. Nandraisany fanapahan-kevitra amin'izay noravany io fisoronana io. Izy en personne no nandrava an'io voalohany indrindra. Ka raha vao rava ny fisoronana nataon'i Dada Yavah rava, izy tenany nandravana azy, dia rava ny didy folo sy lalàna Mosè iray manontolo. Izy no nandrava azy. Valinteny omeny anareo rehetra rehetra mihitsy ny hoe ny dada, ny dadany ve no nametraka anazy dia ny zanany ve no nandrava anazy? Ilay didy folo izany io resahantsika io. Dia manome valinteny mihitsy anao mihitsy ny androany hoe ny dadany mihitsy no nandrava anazy dia namafisin'ny zanany teo amin'ny hazo fijaliana. Izay no marina. Confirmation iny hazo fijaliana iny. Ndao ary vakintsika ary ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay. Ao amin'ny bokin'i Isaia, toko fahenina amby 60 andininy faha telo. Isaia 66 trois. Isaia 66 trois. Izay mamono omby dia ohatran'ny mamono olona. Izay aloha izay anankiray izay. Hoy ianao hoe resaka mamono omby ange izany e. Izao ary e. Toetrantsika ary. Izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatra mamolaka vozon'alika. Ahoana indray ny teninao amin'io ary? Resaka mamono omby fotsiny ve ty mamono omby fotsiny ve ty resaka ity sa tena tonga hatrany amin'ny fanatitra amin'izay ilay izy? Fanatitra no resahana eto. Mitovy amin'ny mamolaka vozon'alika hono ianao rehefa mitondra fanatitra ondry. Ka dia miteny an'ireto mpanatitra ondry rehetra rehetra manao fanatitra itony aho hoe mitovy amin'ny mamolaka vozon'alika ianareo. Dikan'izany tena fanompoan-tsampy mahatsiravina ny ataon'ireto olona mpitondra fanatitra ondry ondry lava isaky manao zavatra itony, indrindra ny mpanao ody ratsy rehetra rehetra mandefa an'itony ondry itony eny amin'ny toerana misy izay andehanany any ireto. Mba mieritrereta e! Fa mitovy amin'ny mamolaka vozon'alika nareo izany soratra masina. Hozy ny tenin'ny Andriamanitra lehibe, ny Avo indrindra, le Tout puissant, l'Eternel, Yah Yavah. Ary izay manatitra fanatitra hohanina dia ohatra manatitra ra-kisoa. Izay rehetra manao fanatitra rehetra rehetra hozy ny tenin'Andriamanitra dia mitovy amin'ny manatitra ra-kisoa, nefa ilay kisoa fady mihitsy anie. Raha ny didy folo no resahana hoe aza mikitikitika an'ireny nareo hozy ny dada Yavah, andreo mihinana an'ireny. Nefa dia mitovy amin'ny manatitra ra-kisoa ianao. Zava-doza anie izany e! Zava-doza anie izany e! Tsy mety intsony ange ny fanatitra e! Ary izay mandoro ditin-kazo manontofo no fanati-pahatsiarovana dia ohatra misaotra ny sampy. Izay rehetra momba ny amin'ity fanatitra fanatitra ity izany n'inon'inona ho ataonao dia lazain'i Dada Yavah mihitsy hoe mitovy amin'ny manompo sampy, mitovy amin'ny mamolaka vozon'alika, mitovy amin'ny mamono olona, mitovy amin'ny manatitra ra-kisoa. Teo Dada Yavah no nilaza mazava tamin'ny alalan'ny mpaminany Hosea fa tsy mety amiko intsony ny fitandremana ny didy folo sy lalàna Mosesy satria noravako mihitsy ny fisoronana izay fototry ny lalàna. Ka raha rava ny didy folo an, Mopera sy Pasitera, inona no tiana ataonareo? Inona indray no havalinareo an'ity? Inona indray no mety zavatra ho eritreretin'ny sainareo? Fa mazava be ity, sa dia mbola ho teneninareo indray ilay vahoaka ao aminareo hoe, Aa, tsy raisina ohatran'izany ny tenin'Andriamanitra? Dia ô ry vahoaka izay mivavaka any amin'izany toerana izany a! Mametraka anareo ho vendrana mihitsy io mpitondra fivavahana io. Sahala hoe olona tsy mba mahay mi-comprendre sy mamaky teny nareo fa jamba ny tena marina. Classer-n'ireo mpitondra fivavahana ireo fa jamba mihitsy nareo ary tsisy saina intsony. Fa mba mieritrereta daholo izay mba mandre ahy. Zara moa enao mpitondra fivavahana io nge mbola vonjena eny ahy. Za ange mbola tsy nanakatona varavarana taminao e! Mbola miteny anao aho za vonjeo ny fanahinao rehefa mbola te hamonjy ianao. Fa rehefa tsy te hamonjy ianao an, dia adalanao sy izay te hiaraka aminao. Mazava be ny teny miara mamaky tsika io, miara mijery ange tsika rehetra rehetra io e! Manerana an'izao tontolo izao miara mijery daholo. Ary ny toko sy andininy efa amin'ny fiteny samy manana ny fiteniny daholo izao. Amin'ny teny gasy, amin'ny teny français, amin'ny teny anglisy, amin'ny teny sinoa. Ary mbola ho avy indray ny teny hafa rehefa alefa tsikelikely aloha. Zavatra marina izany. Aza ihavanana raha vazo voalohany. Ary rehefa hoe ianao indray nitolotolona andeha hampiditra zavatra hafa ao, iza no nampanao anao an'izany? Fa angaha tsy hita voamasonao ilay hoe aza nampiana dia aza nesorina? Anao ange vakintsika indray mandeha. Averina ange ilay toko sy andininy rankizy a! Dia alika hatramin'ilay Deotoromia toko fahefatra dia andininy faharoa. Hoy ny heverintsika vakiana kely e! Deotoromia 4 deux. Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo, ary aza nesorinareo, fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo izay andidiako anareo. Tena io ilay teny io. Oay! Dia mbola tsy tonga saina ihany ve nareo? Hoe tsy azo ampiana ange io didy folo sy lalàna Mose io e! Tsy azo anatsofohana an'izany zanak'Andriamanitra izany mihitsy eo. Sady nandika lalàna ary namafisin'ilay zanak'Andriamanitra indray hoe Matio toko fahadimy. Averinareo ilay Matio toko fahadimy hoe io teny io ilay namafisina tao Matio toko fahadimy hoe aza ampianareo izy teny Yehosoa ny teny eo fa tsisy foana akory ny amin'ny lalàna litera ho an'izay mitandrina azy. Ho an'izay mitandrina azy, sao nareo miteny hoe ary ianao nefa ny ahoana ianao? Izay angaha mitandrina an'io? Eh tsy mitandrina an'io, zatra efa fantatra nefa fa zatra fa niravahan'i dadanay dia iza no andeha hitsofoka ao? Ko raha tsy olona tsy misaina, ny tsy misaina no mbola mitsofoka ao ihany. Raha izay no tonga na miteny an'izay mandre ahy hoe mba misaina amin'izay e! Omeko anao ange ilay fampianarana io e! Jereo ange ilay teny e! Fitiavana anao izao. Jereo ny famonoana nataon'ny mpitondra fivavahana anao. Firy taona ianao izay nivonoina? Fisaorana Andriamanitra mbola mbola tsy maty fa mbola naheno an'i Elia ianao izao. Miverena amin'izay mijery, mijery miverena amin'izay mihaino, jereo ity hadalana nanjo anareo ity e! Nataonao. Hoy ve vakintsika ilay tenin'i Yehosua e? Fa lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory ny amin'ny lalàna. Na dia litera iray na tendron-tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Dia mandra-pahatanteraka izy rehetra aloha mbola ho mafisika tsara io fahakelikely eo satria hiditra amin'izay hoe ny rahavan'ilay zanany anie io didy folo io e! Ny rahavany tsaratsara mihitsy. Koa ny dadany nandrava azy voalohany koa moa tsy ho mafisina eo amin'ny hazo fijaliana. Izay ilay hoe tsy mety mipetraka mihitsy ny lalànan'i Yehosua raha tsy rava io didy folo io fa manjary misy double double constitution. Ilay constitution didy folo dia ilay constitution Yahoshuah, lalànan'i Yahoshuah, dia tsy mety io fa tsy maintsy iray ihany ny lalàna arahana dia izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy niravana ny didy folo dia mipetraka ny an'i Yahoshuah ary ny nandrava an'io voalohany anefa ny Dada malala yaya. Zay. Zay ny zava-marina, zay ny zava-misy. Izy no nandrava an'io voalohany indrindra. Verenantsika amin'izay ilay teny teo, araka ny bokin'i Isaia. Averina amin'izay ilay sary rankizy a. Isaia 66 3. Averintsika amin'izay ilay teny ery hoe, Izay mamono omby dia ohatran'ny mamono olona. Izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika. Izay manatitra fanatitra ho ana dia ohatran'ny manatitra ra-kisoa. Izay mandoro ditin-kazo mani-pofona ho fanati-pahatsiarovana dia ohatran'ny misaotra ny sampy. Eny, tahaka ny nifidianan'ny reniny aleny sy ny fa nifalian'ny fanahiny tamin'ny fahavetavetany, io izany hatezeran'i Dada Eva ity miteny ity, dia tahaka izany kosa no hifidianako ny fampahoriana azy sy handatsahako ny fahatahorany ho aminy. Satria niantso aho fa tsy nisy namaly, niteny aho fa tsisy nety nihaino, fa nanao izay ratsy teo imasoko izy, ary ny tsy sitrako mihitsy no nofidiny. Ay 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 ay. Tezitra mihitsy ny dada ialahy. Ravany amin'izay ny fisorohana. Rehefa rava ny fisoronana, inona no nataony indray faharoan'izay? Nopotehiny amin'izay ny tempolin'i Jerosalema. Izay no fanaporofoana fa tsy azonareo atao intsony ny fisoronana. Nirahiny amin'izay Nebokadnezara mpanjaka nandoro ny inona moa? Ny tempolin'i Jerosalema. Araka ny bokin'i Jeremia 52. Mitohy amin'izay ve ilay tantara e? Maty Jere, maty Isaia, hiditra an-tsehatra indray Jeremia. Jeremia 52, eo amin'ny andininy fahafito izy ity. Attendez. Ah, Isaia 52. Isaia 52, 12 dia 13. Isaia, attendez. Jeremia azafady e. Jeremia 52 variana be mitady an'ilay teny dia lasa Isaia indray vao teny fa ny Jeremia ilay izy e. Jeremia 52, 12 ka hatramin'ny 13. Izay. Ka hatramin'ny 14 mihitsy izany e. Izay mihitsy no vakintsika izany. Ho ity ary ny nataon'i Dada Yavah, niteny amin'izay ny tanànan'i Jerosalema, nodorany hatrany amin'ny tempoly, rava, tsisy nipetraka intsony izany rehetra izany. Ary tamin'ny andro fahafolo tamin'ny volana fahadimy, tamin'ny taona fahasivy ambinifolo nanjakan'i Nebokadnezara, mpanjakan'i Babylona, dia tonga tany Jerosalema Nebozaradana, lehiben'ny mpiambina mpanompon'ny mpanjakan'i Babylona, Ka nandoro ny tranon'i Yavah sy ny tranon'ny mpanjaka mbamin'ny trano rehetra tany Jerosalema, ny trano lehibe rehetra dia nodorany tamin'ny afo avokoa, ary ny manda rehetra manodidina an'i Jerosalema dia noravan'ny miaramilan'ny Kaldeana rehetra izay nanaraka ny lehiben'ny mpiambina. Rava tanteraka mihitsy ny tempoly, rava ny tanàna. Rehefa tezitra Dada Yavah, tsy nety niheno ny teniny, teny amin'izay. Ianao koa izay tsy mety miheno an'izao teny izao, ianareo rehetra rehetra hafa firenena, eny fa hatrany amin'ny Israeliana rehefa tratran'izao teniko izao, izay tsy mety miheno ny tenin'i Elia, miomàna koa ny fandravana anareo. Fa tena miala nenina faraparany Elia fa tena loza, loza, loza mahatsiravina ny enjoan'ny taninareo. Mbola tazomina fotsiny le loza tsy hikapoka aminareo amin'izao ora itenenako izao fa tena mihaja mba miteny ange Elia hoe afa-nenina aho fa ok izay fa dia tsy zakanareo intsony ny andeha ny andeha amin'ity taninareo ity, tsy zakan'ny lohanareo. Fa tena ho avy amin'izay ilay teny hoe hihazakazaka nareo ka hiverimberina hitady ny tenin'Andriamanitra. Izay. Tsy fanirian-kanina na faniriana hetaheta hitady hanina ary hetaheta hisotro rano fa faniriana hitady ny tenin'i Yavah fa tsy hahita nareo. Ho tonga aminareo daholo izany teny rehetra rehetra izany. Indrisy ry olombelona, raha mba nahay nihaino an'izao teny izao anie nareo. Saingy tsy rarahianareo mihitsy ilay teny e, ary ambanianareo izany Elia izany. Tsy vakianareo aloha mihitsy izany ambassadeur-n'i samy nitondra anareo any amin'ny marina izany. Fa fanaratsiana foana no tao anatin'ny lohanareo noho ny amin'ny fialonanareo. Tena eny e. Mba mieritrereta ihany raha mbola misy saina mbola afaka mieritreritra e. Zay. Fa fitiavana izao omena anao izao fa tsy famonoana akory fa fitiavana ny te hamonjy anao. Fa rehefa tsy mety manao dia izay izany. Dia tatazo ny fiala fi ny fiafaran'ny ainao, endraso tsara. Dia ho tadidinao daholo izao sary rehetra nantenena izao. Ho averina aminao daholo ny sary rehetra mialohan'ny hialanao aina. Dia atao miverina aminao daholo ny teny rehetra rehetra henonao. Dia tapitra izay an, tapitra ny ainao dia miditra fitsarana ianao, dia izay ihany no averina atao sary aminao izay. Za ange efa manoro anao zavatra omena anao ny fitsarana e! Ny mpitondra fivavahana anao tsy mahay an'izany. Iza n'iza amin'ity tany ity tsy mahay an'izany fa Elia mahalala an'izany satria lehiben'ny mpitsara anie hoa Elia e! Lehiben'ny mpitsara ny fanahinao. Tsy mitsara nofinao zay fa ataonay iny io nofinao zay ange tsy tonga ho an'ny nofinareo e! Fa mitsara ny fanahinao. Za na tonga na miteny an'ilay olona manao ratsy an'i Elia hoe raha mba fantatrao io olona anoloanao io tsy sahy nanao an'izany aho fa ianao raha mety nikohaka teo aloha mihitsy hoe mba vonjeo re za! Raha mba fantatrao izany atao hoe Elia zany. Fa tsy hainao re izy e! Dia vava tsy vava moa ny ataon'ny sasany fihetsika tena fanambaniana tahaka an'ireny dia me fotsiny hoe mbô mbô dia ho tadidinao nge ity fihetsikanao ity rehefa miala amin'ity planeta terre anao ity ianao. Dia hoy izy hoe ianao ary ety ambony tany ko aiza ny anaoko aminao? Oh hay! Lasa omeko anao ilay teny fa ny asa ange ty ataoko ity e! Ary matoa Elia nahafaka olona tsy nanota intsony dia tsy olombelona tahaka anareo izy hoa! Avy any amin'ny lanitry ny lanitra avy any amin'ny misy an'i Yehosua. Ndao ange vakintsika ity teny ity parenthèse kely indray aloha e! Ao amin'ny Jaona toko fahatelo. Jaona toko fahatelo, aiza misy an'iny teny e? Hum. Jaona 3:13. Jaona 3:13. Toko fahatelo andininy fahatelo ambin'ny folo. Ary tsy nisy niakatra ho any an-danitra, any amin'ny lanitry lanitra izany, afa-tsy ilay nidina avy tany an-danitra, dia ny Zanak'olona izay any an-danitra. Hum. Fanina mihitsy ianao mihaino an'izany teny izany. Inona ary ity teny ity? Eto ary maman tena inona? Izay ilay izy. Averiko tsara ilay teny. Tsy nisy niakatra ho any an-danitra, any amin'ny lanitry lanitra izany, afa-tsy ilay nidina avy tany amin'ny lanitry ny lanitra, dia ny Zanak'olona izay any an-danitra. Dikan'izany teny izany dia io Yahoshuah ety an-tany io, any an-danitra izy amin'io fotoana io. Misy double personnalité dikan'izany ny olo amin'ny lanitry ny lanitra. Yahoshuah sy Elia manana an'izany. Dia dada Yavah koa moa dia tena tompon'izany mihitsy izy. Ny azy moa ny voninahiny mihitsy ny ataony mandehandeha dia afaka miteny sy miresaka amin'izay tiany hifampiresahana. Fa izy indray rehefa tena any amin'ny lanitry lanitra fa izy tsy miala any izany. Izay dada Yavah izay. Dada Yavah indray tsy mety eny misy anazy fa ny azy ny irakany fotsiny alefany, indraindray izy iny anjely, indraindray izy iny ny voninahiny mihitsy fa miteny. Izay no atao hoe double personnalité. Dia Yahoshuah koa ohatran'izay. Yahoshuah indray an, ny vatany mihitsy ny ety, fa ny momba azy koa mbola any. Izany hoe mijanona any foana ny anankiray izany, misy anankiray mijanona momba an'azy any. Aza averiko anareo. Aleo angamba tsy andeha averiko anareo mihitsy ilay izy e. Dia azonareo tsara amin'izay. Misy ny anankiray amin'i Yahoshuah tsy azo entina maka ety aminareo ety. Dia azonareo ilay izy. Fa raha tena momba an'izany Yahoshuah izany no tena midina maka ety, dia mikarapoka ity taninareo ity. Tsy andeha izay no lazaiko anareo. Tany dia midofotra ity taninareo ity hozy ny fitenenana. Izany no nahatonga ny hoe iny Paoly Apostoly iny an, efa namboarina be mihitsy ny fifandraisan'i Yahoshuah amin'iny vao afaka mifandray amin'iny ohatran'iny nataony iny Yahoshuah. Nefa ny nahaizany an'izany dia nikarapoka daholo izay olona teo ary jamba mihitsy ary moa ny niafaran'i Paoly dia tena niresaka taminy mivantana. Fa mafy be iny force de présence-n'i Yahoshuah iny. Tsy misy Yahoshuah avy any amin'ny lantilanitra izany ka hiresaka amin'ny olona ety an-tany ka ho velona iny olona iny. Fa protection be tena efa goavana be nomena ary be dia be ny zavatra efa esorina any amin'ny vatan'i Yahoshuah vao afaka mifandray ohatran'ireny izy. Satria izany Yahoshuah izany an, Yahoshuah égale force destructrice. Lumière destructrice, feu destructeur. Afo mandrava sy mandoro, fahazavana manapotika sy mandrava ny zavatra rehetra izay eo akaikiny eo. Dia izay sary izay an, raha ho entina izay tena iray manontolo amin'i Yehoshuah izay, ho entina midina ety an-taninareo ety, tany dia mirefotra ny taninareo. Raha amin'izao zavatra efa misy izao izany, izay tany rehetra rehetra manda, raha izy moa izany mandrava dia tany dia rava, fa na tsy handrava izy fa izay misy an'azy rehetra, Mirefotra daholo izay misy anazy eto. Izay lalovana izany dia mirefotra daholo iny e. Dia izay no mahatonga ny hoe voatery najanona iny zavatra iny any amin'ny lanitra any ambony any. Fa ny tenany irery no midina maka ety. Izany hoe ny heriny sy ny fahefany sy ny momba azy anankiray dia mijanona any aminazy any ambony any foana. Fa ny vatany ihany no mandeha ity dia izay ilaina ihany. Ny force ilaina mandeha amin'ity tany ity ihany no entina mandeha amin'ity tany ity. Izay ny dikan'io teny io raha tsy hainareo. Efa nanazava izay e. Fa raha hoe niara-nidina tamin'i Yehosua daholo ny tena momba azy rehetra rehetra, ah, haiko hoe misy olona hiara-monina aminazy izany. Tsy, tsy possible. Izany natao hoe zatra tsy possible. Iza ny olona hitan'Andriamanitra ka ho velona? Tsy mi-existe zany. Zay azonareo tsara angambany izy e. La même chose que Elia. Elia koa raha nentin'i Elia aty dodolo ny zavatra momba an'i Elia dia mitovy tsisy valaka tamin'ny zavatra niseho koa. Fa nesorina koa izany rehetra izany fa izay ilain'i Elia mandeha amin'ity planeta terre nareo ity ihany nomena azy sy ampitondraina azy. Ary omena araka izay itiavan'i Dada Yavah Josoa anazy koa nefany izay tiany omena anazy. Fa ny tenany ankapobeny rehetra rehetra dia napetraka any anatin'ny atao hoe toeram-pitsarana any anatin'ny VSCC. Izay no iteniko anareo hoe miandry anareo any izany Elia izany ary raha izay izay maty rehetra rehetra manko tsisy nahita tsy afaka miteny aty aminareo aty. Izany no mahatonga nanome ny hoe nisy olona maty hono dia nahita an'i Hery. Tena olona mitapitapy mihitsy izany. Zany ve ny irinao ho hita zany helo zany? Zava-doza anie zany. Ary ianao raha lasa any amin'ny helo zany tsy mivoaka velona intsony ianao ny tena marina fa sarotra anie zany toerana zany e. Hum. Fa Elia indray tena mahay manavotra fanahy Elia. Tena fahefan'i Elia zany. Mahay manavotra fanahy Elia. Ary tena mahay mamonjy fanahy Elia. Ary afaka mampiditra olona any amin'ny lanitry ny lanitra Elia, araka izay tian'i Yahoshuah hanaovana anazy. Fa i Yahoshuah no manao an'iny, araka ny baikon'i Yahoshuah dia mandeha ho azy amin'i Elia ilay izy. Ary raha misy tena zavatra mba irin'i Elia koa, eken'i Yahoshuah zany. Ny Apostoly ary moa mba nanana fahefana hoe izay ampidirinareo aty dia tafiditra, fa izay tsy ampidirinareo aty dia tsy tafiditra. Maika ve fa izany Elia izany? Izany no atao hoe fitiavan'i Yahoshuah daholo izany. Fa izany Elia izany dia mitovy amin'io Yahoshuah io. Izay no nahatonga anazy hoe zandrin'i Yahoshuah, tena zandriny mihitsy, namany. Miaraka aminy, tena tsy misaraka aminy. Dia izay zavatra izay ilay teneniko anareo hoe mahita an'i Elia nareo. Raha vao maty nareo dia mahita an'i Elia nareo. Tena mahita. Io olona hitanareo io, io jerevo tsara io. Copie coller amin'io no hitanareo any. Eo amin'io sary eo amin'ny écran io. Tena tsisy valaka mihitsy. Esory fotsiny ny solomasony dia io hitanareo any. Fa tsy misolomaso aloha ny any e. Za ihany misolomaso ety fa ny any tsy misolomaso. Hum. Fa na mijery an'izany ara tsy zakanao an. Fa rapirapiko nao any raha vao zany no jerena. Any amin'ny any anaty VSCC teneniko anareo. Reny hoe mirediredy ity rangahy ity. Dia ho hitantsika hoa. Raha reny maty reny hoa nay niresaka taminareo dia nitantara io tena marina io tenin'io olona io. Fa tena misy fitsarana any. Ahoana hoa ny hidiranareo any amin'ny lanitry ny lanitra raha tsy mandalo fitsarana nareo e. Masina be nge io lanitry ny lanitra io, ny tompon'izy io nge Dada Yavah e. Tsy mahazo miditra mihitsy anie izay tsy masina e. Matoa ianao izany ampidirina any an, vita triage ianao ny dikan'izany. Tsy maintsy mandalo fitsarana ianao ny dikan'izany. Nga tsy novakinareo ilay bokin'ny Apokalypsy 21 27? Ange vakintsika ery izy e. Apokalypsy 21 27. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina. Na izay manao vetaveta na izay mandainga. Fa izay voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana ny Zanak'ondry ihany. Misy izany izay voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana Zanak'ondry. Mazava ho azy fa tsy maintsy mi-trier ianao izany dia izay voasoratra ao no mahazo makany. Ary ny fanoratana anazy alika hatramin'ny fitsarana. Any no mamoaka didy hoe mahazo miditra. Ity. Présenter-na any amin'i Yehosua amin'izay dia miditra ianao. Any zanak'ondry io fampidirana io fa tsy an'iza mihitsy io e. Tsy mba miditra ao mihitsy izay tsy masina. Dikan'izany misy fitsarana ny dikan'izany hitirena ny masina sy ny tsy masina. Lojika anie izany e. Tsy nareo olombelona aty no mametra ny masina sy ny tsy masina fa any amin'i Yehosua ilay izy. Fa saingy kotsiny hoe fantatra ny tenin'i Yehoshuah ary ny tenin'i Yehoshuah manamasina ny olona. Dia izay olona miaraka amin'i Yehoshuah kotsiny ary mitandrina ny tenin'i Yehoshuah dia masina izy noho ny tenin'i Yehoshuah. Dia ao anatin'izany ny batisa, ny fankatoavana ny teniny, tsy mety manao ratsy intsony, miaro ny tenany tsy hanao ratsy intsony, lasa masina izy ny dikan'izay. Hita ato amin'i Yehoshuah ato amin'ny fanjakana masina izany, fa tsy ilay olona mamarimaritra hoe olomasina e, olomasina e. Olomasina ahoana ianao nefa ianao ary mpitandrina didy folo, ianao ary mbola vetaveta saina, ianao ary mbola manolona zazakely, be dia be ny manao an'izany, lehilahy manambady lehilahy, zava-doza. Aza maniditra amin'izany. Fa ato amin'i Yehoshuah kosa anie, tena tsy manota intsony ny eo amin'i Yehoshuah. Izay indray dia tena marina tena sans discussion mihitsy za fa iainana ato ange izany. Ireo no tena hatrany dia miditra any amin'ny lantrilanitra. Fa tsy maintsy mandalo fitsarana daholo na iza na iza. Ianao izao manontany ary ianao ve mandalo fitsarana? Iza no hitsara ako? Za raha lehiben'ny fitsarana ko iza no hitsara ahy? Ary raha misy izay mitsara anah dia Yahoshuah sy ny dadako Yavah ihany. Za raha ty manao ny asan'izy mianaka. Za raha ato efa mangataka mafy amin'izy mianaka hoe mba ampio haingana aho vita an'ity asa ty. Koa na dia ny fandrenesany an'izany ary tsy hafinaritra be anah. Hum. Tsy misy zavatra ataoko afa-tsy ny miasa ho an'azy mianaka foana mitady ny hevitra hoe handresena lahatra ny olona mba hiverenareo any amin'i Dada Maria Yavah. Fa hanapotika anie hoa zareo e. Any tena miteny anareo hanapotika anie hoa zareo e. Zay nge no nandehananay ety e! Zahay nefa mitsotra ny marina e! Tonga ety Elia handrava, hanapotika ny mpanota devoly satana sy ny tarika miaraka aminy. Zay no mahatonga an'i Elia mandeha mitety an'izao tontolo izao hoe mitady hoe ahoana ny fomba hamonjeko anareo. Dia any amin'ny fampianarana amin'izay mandeha fandeha fampianarana hoe izao izany anaovako ny azy, izay ny anaovako ny, izay anisany mahatonga anah mandehandeha io. Dia manararaotra misintona olona moa izany tena izy ihany koa e! Zay no tena plan-ako amizio zany hoe mijery anle zava-misy eo amle tanàna, eo amle firenena, dia mandefa fampianarana, dia mandeha mitety ny tany, dia mandeha fampianarana, zay mihaino fampianarana voavonjy any amin'ny internet, tsy mihaino fampianarana mankany amin'ny helo, zay mihitsy ny izy e! Zay mihitsy ny izy e! Tsara ny tsirairay avy ny mandinika ny dikan'izay. Ndao ary tohizantsika amin'izay ilay teny izany. Somary lavalava ho'a ny teny fa samia mihaino tsika. Ndao tsika amin'izay ary hiditra tsika ary hoe fa mazava sa ilay izy hoe fa hainareo tsara momba an'i Elia. Hoe avy aiza i Elia? Elia avy any amin'ny lanitra iny lanitra. Izay no mahatonga ny olona izay miaraka aminy tsy mahay manota intsony ary tsy mahay manao ratsy intsony satria izy avy any. Lojika be izany. Ndao ary tohizantsika amin'izay ary ny teny. Rehefa novonoin'i Dada Yavah ny didy folo sy lalana Moshe, inona no nitranga? Tamin'ny alalan'ny inona? Tamin'ny alalan'ilay fisoronana teo? Rava izany ilay fisoronana. Rehefa rava izany ny fisoronana, satria tena tsy azoko teny io an! Dia iny fisoronana iny mihitsy an, no fanaporofoana fa nialan'i Dada Yavah ny didy folo sy lalana Moshe. Satria izy mihitsy namoaka teny fa tsy azo nampiana io ary tsy azo nesohana. Matoa niravany ilay fototra. Ilay fisorohana mihitsy ny fototra novakintsika teo. Raha vao rava ny fototra dia tahaka ny trano rava io. Rehefa rava ny trano, ny fototra ny trano, rava ho azy ny trano. Fa tsy akory hoe mbola miankina ihany ny tafon-trano. Koa ny fototra aza efa mipotika koa inona intsony no ipetrahan'ny tranonao eo. Fa ny tsy mandinika rehetra no mbola miteny ah mbola mipetraka ihany ny tranonay. Mbola tsy mandinika izany. Raha vao avy ny horohorontany na avy ny olona dia efa mirotsaka ho azy eo io. Tsisy fototra intsony ka. Dia ohatr'izany io, rehefa rava ny fototra, rava daholo ny zavatra eo amboniny. Dada Yavah izany no nandrava ny didy folo sy lalàna Moshe. Izy no voalohany indrindra. Izay ilay izy e. Dia izay no nahatonga anazy nipoteny hatrany amin'ny tempolin'i Jerosalema, amin'izay tsisy manao fanatitra intsony. Dia nanomboka teo, nataony tsisy nahafantatra azy intsony ny zanak'Israely. Iny ilay bokin'i Amosa iny. Hoe aza manonona ny anarany intsony re a! Tsy misy miantso ny anaranao intsony hozy ny tenin'ny mpaminany. Tsisy miantso ny anaranao intsony. Tsisy mahafantatra anao intsony. Tsy nisy niantso ny anaran'i Dada Yavah intsony ny zanak'Israely ary tsy nahay niantso ny anarany intsony ny zanak'Israely. Izany daholo ilay vokatry ny hatezeran'i Dada Yavah izany. Rehefa tezitra izy dia nataony tsisy nahafantatra azy intsony ny rehetra rehetra. Tsisy miantso ny anaranao intsony. Tena nilaozan'i Dada Yavah mihitsy ny zanak'Israely. Zay. Zay izany ny sary momba ny amin'ny zanak'Israely a. Dia niditra amin'izay moa izany ny fan, Ny fanapotenana azy niditra amin'izay ry Nebokadnezara sy ny maro samihafa dia zareo andevo io. Tamin'ny taona 1822 vao naverin'i Dada Yavah amin'izay satria nifarana ny tantara. Izay ny sary aloha izany izay amin'ny ankapobeny henonareo tsara. Ka io izany dia sary mazava fa tena ny nandrava ny didy folo dia Dada Yavah ny voalohany. Nialany io ny dikan'izay. Ary rehefa niravany ny didy folo dia namoaka didy vaovao izy tany amin'i Yehosua. Satria ho avy Yehosua nirava an'io indray. Dia namoaka didy hafa indray izy tany amin'i Yehosua. Izy indray no namorona didy ho amin'ny famonjena ny olona amin'ny alalan'i Yehosua. Fa rehefa tena tsy mety intsony satria efa nopotehiny, potehiny ilay fisoronana, nopotehiny ny tempoly, tsisy ivavahana intsony ny zanak'Israely. Zao ndray izy mianakavy miverina mbola didy folo ihany. Le zavatra efa nahatezitra an'i Dada Yava ihany mbola iverenany. Dia zao le hafa firenena rehetra mitandrina didy folo daholo mahakasika an'i Dada Yava mihitsy. Zany maha Andriamanitra tsy izy mihitsy ny Andriamanitra tompony rehetra rehetra any. Ary izay mitandrina didy folo rehetra rehetra aza milaza mihitsy hoe miaraka amin'io Andriamanitry ny Abrahama io. Lainga an-demony mivoaka amin'ny vavanao. Tsisy an'izany. Andriamanitra ny Grika foana io miaraka aminao io fa mody ianao no te hanova anarana io. Satria ilay Andriamanitra ny Grika Jehovah sy Jesosy ange no nampianatra an'io didy folo io e. Fa tsy izany Yahoshuah izany na izany Yah-Yavah izany. Fa any ange efa misy mangala-tahaka mihitsy ny hoe Yah-El-Yavah hono ny anaran'ny Andriamanitra. Tena gaga mihitsy aho. Anarana tsisy fantatrinareo dia izao ny devoly manaparitaka anazy. Me fotsiny Elia. Fa zao, ary ahoana ilay didy folo notandremana? Ahoana dia miraikitra? Tsy afaka ianao. Iny ny porofo mitohaka amin'ny tendanao fa olona mpangalatra sy jiolahy ianao no tena izy. Tsy mahafantatra ny marina akory. Sady tsy ho afaka amin'ny fahotana mandrakizay mandrakizay. Ndao ary tohisantsika amin'izay ary ny teny araka ny Indraindray moa izany ny hanohizantsika anazy eto ilay tenin'i Yehosua ao amin'ny Jaona. Tenin'i Dada Yavah araka ny Jaona 12, 49 50, 49 50. Jaona 12, 49 50. Satria izaho tsy niteny ho ahy, fa ny Ray izay naniraka ahy, Izy no nandidy ahy izay ho lazaiko sy izay ho toriko. Eto izany dia misy didy nomena an'i Yehosua izany hoe, Ity no entinao midina eny ambonin'ny tany dia ampahafantaro ny olombelona ho amin'ny fanavotana azy. Dia avy any Ray izany ity zavatra hotenenin'i Yehosua amin'ny olombelona ity, raha tsy hainao. Didy hafa mihitsy fa tsy didy folo intsony. Ry ve efa ravana azafady. Ry ve efa niravana hitantsika teo ny ravan'i Dada Yavah dia mbola iny indray ve no entina avy any e? Zay re mahatonga anah miteny hoe nareo miteny hoe masiaka fiteny fa tena tsy mety kosa ange le izy e! Dia zay mahatonga miteny hoe mba misia saina kosa e! Fa ny Ray izay naniraka ahy izy an, Izy no nandidy ahy izay ho lazaiko sy izay ho toriko. Any hoe misy didy izany nomena an'i Yahoshuah, nasain'i Dada Yavah ho lazainy ary ho toriny ety ambonin'ny tany. Mazava fa tsy didy folo ilay izy ny dikan'izay fa hafa mihitsy. Satria ilay didy folo efa nopotehin'i Dada Yavah tany ny fisoronana, ahoana koa moa ny nibatana zavatra ankoatran'izay? Fa jereo ange ilay tsy matahotra an'Andriamanitra ireto e! Nalainy ilay fisoronana dia nesoriny dia napetrany eo amin'ny place-n'ilay fisoronana hono ilay zanak'Andriamanitra. Jereo ny maha devoly be an'ilay saina. Saina avy any amin'ny devoly ange izany e! Fandikan-dalàna, ary izany no mampanota an'ireo mpitandrina didy folo ireo. Hoe mpanota tsy mendrika e! Ka io izy mitandrina didy folo io mihitsy no mahatonga anazy ko! Ankoatra ilay Andriamanitra diso, ary izany no porofo fa diso mihitsy ilay Jesosy Jesoa sy Jehovah, Jesus Jesus sy ny maro samihafa, satria mampandika lalàna mihitsy ilay izy. Ireo ange no mampitandrina didy folo io e! Dia amin'izay ilay mpangalatahaka rehetra mbola mitandrina didy folo ihany fa mody ny vavany fotsiny miantso Yahoshuah. Tena mampiomehy mihitsy. Dia ny atao hoe mpangalatra tsy nahay nangalatra hoa. Hum. Rehefa tena tonga ny tompony dia mihanana amin'izay ny mpangalatra rehetra rehetra. Koa izay lazaiko an, ary andrasiko aloha e, andininy fahadimampolo, ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Izany hoe ity didy nomeny Ray ity izany an, fiainana mandrakizay. Izany hoe Yahoshuah ity izany ilay zanak'Andriamanitra tena marina dia mitondra didy indray izy izany. Didy omena ny olona, hotorina amin'ny olona, zavatra mbola hotorina, zavatra mbola holazaina fa tsy le efa nananan'ny Israelianina teo hatramin'izay. Ka raha zavatra efa nananana ve mbola hotorina e? Raha zavatra efa nisy ve dia mbola holazaina e? Ka tsy manana ihany kosa ve izany? Fa raha zavatra mbola hotorina ary mbola ho lazaina dia zavatra hafa mihitsy anie ilay izy rey olona e! Mba misokatra hoa ny saina fa efa andro farany ity, mifarana ny tantaranareo. Dia mbola tsy ho tonga saina ihany ve ianao izay mandeha ao tokantrano io? Hoe ny zahatra ho entin'i Yehosua amin'ity didy ity anie dia zahatra mbola vao ho lazaina, izany hoe tsy mitovy amin'ny didy folo izy ny dikan'izay, hotorina, zavatra hafa mihitsy ny dikan'izany e! Ary hoy ny teniny, Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Tena ity didy ity a, izay ho entin'i Yehosua ity, tena fiainana mandrakizay izy ity. Ka ilay didin'i Yehosua moa dia tsy mahay manota ary tsy manao ratsy intsony ary parfait, perfect. Izay. Ary izay lazaiko dia lazaiko araka an'izay nolazain'ilay tamiko. Izany hoe nisy discussion izany e, nisy nisy didy izany avy any amin'ny dadany a, nozarainy tamin'ny zanany a, dia ity ho entinao any hamonjenao ny olona. Izay io resaka io. Inona izao no idiran'ny didy folo amin'izany? Raha zavatra didy folo ve dia mbola ho ampahafantarina an'io zanany io? Izy mianaka izay efa mahafantatra ny zavatra nifanaovana tamin'ny zanak'Israely. Mbola mbola ho ampianarina ny zanany ve le sa le sa? Mba mieritrereta e. Zavatra hafa mihitsy ity satria hoe izay mbola ho lazaiko Ary izay mbola hotoriko, zavatra mbola tsisy mahay ity zavatra ity. Tsy fantatry ny Israelianina. Ary noho ny amin'ny tsy fahalalany an'azy mihitsy no namonoany an'i Yehosua teo amin'ny hazofijaliana, satria nifanohitra tamin'ny zavatra nananan'ny zareo ilay notenenin'i Yehosua, novonoiny amin'izay. Lojika be ange ilay izy e! Izany no porofo fa zavatra hafa mihitsy ilay nolazain'i Yehosua, ary zavatra hafa mihitsy ilay notoriny. Tsy nisy idirana didy folo izany resaka izany. Ka rehefa tsy nitovy tamin'ilay didy folo, vonoin-dry zareo Israelianina. Nefa dia tena dada Yavah mihitsy no namono ilay didy folo talohan'ny fotoana. Fa rehefa tsy nahatakatra ny sainy satria efa nilaozan'Andriamanitra, namono ny zanany niafaran'ilay Israelianina. Mandrak'androany ange izany tsy mahafantatra an'izany ireo Israelianina ireo e! Tsy hainy anie io zavatra ampianariko io. Tsy fantany io na indray aza. Izany rehefa niady tamin'i Dada Yavah. Fanina mihitsy ianao fa tsisy zavatra fantatra anao teo. Ho hitantsika ange ny hanjo ny Israely afaka fotoana fohy, fotoana fohy fotsiny ny teniko anareo. Ho hitanareo ny hanjo ny Israel io. Fa hibabababa io kelikely io. Hamita fihavanana amin'i Rosia io kelikely io. Izay le hanao fifanarahana amin'ny fahafatesana. Hanao an'izany io Israeliana io. Ary ho hitanareo tsara Rosia efa miaraka amin'io Iraniana io e. Ndao vakintsika ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay ho an'izay tsy mino dia mba minoa rehefa miseho ity zavatra ity nefany tsy ho tara loatra. Isaia toko 28 Isaia 28 15 angamba izy izay. Isaia 28 15 28 14 aloha e. 14 dia ny 15. Isa 28 à 14 à 15 Koa mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo, ry mpaniratsira, izay manapaka an'ity firenena eto Jerosalema ity, satria ianareo manao hoe, Efa nanao fanekena tamin'ny fahafatesana izahay, ary efa nanao fifanarahana tamin'ny fiainan-tsita izahay, ka na dia ho avy aza ny loza manavotra, dia tsy hihatra aminay izany, fa ny lainga no nataonay ho fiarovana, ary ny fitaka no fierena. Izay ny hanjo an'i Israely any ho an'ny mpitondra firenena Israel. Loza! Hanao fifanarahana amin'ny fahafatesana ry zareo. Hanao fifanekena amin'ny fiainan-tsita ry zareo. Zava-doza! Hanao fifanarahana amin'i Rosia izy rehefa kelikely eo. Ilay fahafatesana. Ao mantsy ny fahafatesana. Ao ny tompon'ny fahafatesana. Ao ny lehiben'ny fahafatesana. Ao Rosia. Goga mpanjakan'i Rosia. Ho avy ao Israel izany sary izany. Tadidio ary efa mihazakazaka Israel iny mitomany an'i Russie hoe hifanaraka amin'i Russie sy ny maro samihafa. Dia tadidio efa nanao an'izay izy teo aloha. Ho hamafisiny amin'izay io rehefa kelikely eo. Meme be fotsiny ary efa nanatona an'i Russie any izy ilay tamin'iny hoe mba hihavana amin'i Russie hono izy ilay tamin'indray mandeha iny. Mampime be. Ndao ary tohizantsika amin'izay ilay teny. Inona ary no nataon'i Yehosua? Nataon'i Yehosua? Noravany ny didy folo sy lalàna Mosesy. Ni-confirmer izy ny fametrahana an'ity didy ho entiny ity dia nipotehiny teo amin'ny hazo fijaliana ny didy folo sy lalàna Mosè. Eo vakintsika Efesianina deux 15. Tany dia lasa tsika mihazakazaka haingana amin'izay mba tsy taraiky intsony. Efesianina deux 15. Vakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah voninahitra ny Dadambala Iavah. Efesianina deux 14 sy ny 15. Fa Izy no fihavanantsika izay nairaintsika roa tonta ka nandrava ny hevitry ny fisarahana. Fa tao amin'ny nofony nandravany ny fandrafiana dia ny lalàna nisy didy natao hotandremana mba hanakambany antsika roa tonta ao amin'ny tenany ho olom-baovao iray ka hanaovany fihavanana. Tao amin'ny nofony nandravany ny fandrafiana. Azafady indrindra. Fa inona io izany e? Hoe tao amin'ny nofony nandravany ny fandrafiana dia ny lalàna nisy didy natao hotandremana. Inona izany lalàna izany? Dia ny didy folo sy lalàna Mose. Ndao ange vakintsika amin'ny teny frantsay izy io e! Efesiana deux 15. Dia mba omano kely rankizy raha misy anareo le Torah fa avoakantsika eo le Torah raha mahay mamaky Torah nareo dia mba avoakantsika kely eo le Torah. Efesiana deux 15 raha misy an, raha hitanareo fa rehefa tsy hitanareo moa dia aleo amin'izao fa ataontsika teny frantsay fotsiny fa za ny hamaky an'azy aty. Fa raha hitanareo vao miha tsara le boky Sefer Torah. Efesiana deux 15. Efesiana deux 15. Ayant anéanti par sa chair la loi des ordonnances dans ses prescriptions. Rehefa noravany potehiny mihitsy ny tao amin'ny nofony izany, la loi des ordonnances dans ses prescriptions, ny lalàna ny didy rehetra rehetra miaraka amin'ny fitsipika rehetra rehetra. Mazava be izany ny teny fiteny frantsay fa tena rava ny didy folo sy lalàna Mosè. Baiboly katolika romana io vakiko io amin'ny teny frantsay. Rava ny didy folo, rava ny lalàna Mosè. Dia ndao indray tsika hamaky amin'ny baiboly tsy misy any aminareo any fa mety aty aminà aty any angamba na mbola no jerevantsika manaraka. Efesianina deux 15 amin'ny baiboly jiosy indray ity, Sefer Torah ny jiosy amin'ny testamenta vaovao. Humm. Torah hozy izy dia ny Nebiim hozy izy dia ny Ketubim. Izay no jerevantsika ato izany an. Dia ao amin'ny bokin'ny Testamenta Vaovao vakintsika Efesiana deux 15. Ephésiens deux 15 amin'ny Sefer Torah. Sefer Ephesim izany ilay izy an. Na hoe Efesiana hozy izy zareo. Efesiana na Sefer Ephesim hozy izy ny Jiosy. Deux 15. Efesiana deux 15 an. Dia ho an'ireto milaza fa mahay teny jiosy ireto izany dia omena an'azy ity teny ity dia mba vakio kely ny anareo any sao dia tsy mitovy amin'ny anah. Fa ny anah aloha dia izao no vaovao voalazany ato an. Vakiko amin'ilay teny jiosy. Nobatlo haya babi bsaro et torat hamitzot vnakokat vnachkot ampy izay. Dia ilay voalaza any izany dia hoe et torat Tena Torah mihitsy ilay voalaza amin'ny Efesiana deux 15 fa tena rava ny Torah amin'ny baiboly Sefer Efesim, baiboly hebreo izany. Zay. Dia vakiko amin'ny teny anglisy indray io, By abolishing in his flesh the hostility which is the law of commandments, Contained in ordinances, dia izao no dikan'izany, by abolishing in his flesh, tamin'ny alalan'ny fandravana izany tao amin'ny nofony, the hostility, ilay fifandrafiana, which is the law of commandment, izay tsy inona fa lalàna tao anatin'ny didy rehetra rehetra sy ny fitsipika rehetra rehetra, izany hoe Tena le Torah hozy ny teny jiosy a! CFRFSIM ary ny lalàna sy ny didy rehetra hozy ny teny anglisy, ohatr'izay koa ny teny frantsay. Izany hoe raha izao tenin'Andriamanitra mivoaka izao, ataovy amin'ny teny anglisy any ianareo na teny frantsay rakia raha ohatra ka mety, raha ohatra ny tsy misy moa dia aleo amin'izao ataovy teny gasy koa tsy maninona. Raha izao teny mandeha izao izany ataovy teny gasy fa tsy maninona mba ho hitan'ny olona. Ilay toko sy andininy izany Efesiana deux 15. Dia izao, tena ny Torah mihitsy no maty teo amin'ny hazo fijaliana. Izany hoe, rehefa avy novonoin'i Dada Yavah ilay izy, dia novonoiny ny zanany amin'izay teo amin'ny hazo fijaliana. Rehefa noravan'i Dada Yavah, dia ny zanany mihitsy no nasainy namantsika anazy eo amin'ny hazo fijaliana mba ho rava tanteraka ilay izy, ary rehefa rava teo amin'ny hazo fijaliana ny didy folo sy lalàna Mosesy, dia mipetraka automatique amin'izay ilay inona moa ny filazan'ny lalàmpanorenana e? Inona moa filazan'ny lalàmpanorenana amin'ny teny frantsay? Constitution. Première constitution izany didy folo sy lalàna Moshe. Dia ny vonoiny eo, vonoin'i Dada Yavah aloha ny voalohany tamin'ny lalàn'ny fisoronana, rava izany ny didy folo, ny dikan'iny tsy lalàna Moshe. Dia mba hahatonga an'iny officiel mihitsy hoe rava dia ny vonoiny Yehosua teo amin'ny hazo fijaliana, rehefa ny vonoiny Yehosua teo amin'ny hazo fijaliana, officiel naharava azy izany teo amin'ny hazo fijaliana. Rehefa officiel naharava azy teo amin'ny hazo fijaliana dia mipetraka amin'izay ny deuxième constitution, la nouvelle alliance, Yahosua miaraka amin'ny fanekena vaovao, lalànan'i Yahosua amin'izay, izay mahatonga ny olona tsy mahay manao ratsy intsony, tsy manota intsony, lasa perfect hozy ny anglisy na parfait hozy ny vazaha, Miaraka amin'i Yahoshuah izany sy Elia izay efa nirahiny hisolo tena azy ety amin'ny planeta Terre nareo, izay iantsoko anareo hoe andao amin'izay hiaraka amin'i Elia. Ho entiko any amin'i Yahoshuah nareo. Manaova batisa ato amin'i Yahoshuah. Andao nareo an, mandositra ny hatezerana izay efa tonga. Efa mamely ny taninareo io hatezerana io e. Fa i Elia le mbola mitady an'le olona, tsy mbola mijery ny zava-misy amin'ity taninareo ity hoe ahoana ny teny omena an'i ry, ahoana ny teny omena an'i ry, dia izany mbola mahatonga an'i Elia mandeha io, mijery an'le hoe ahoana ny teny omena an'iretsy olona iretsy, ahoana ny teny amonjena an'i ry, satria raha ho teteziko io tsy ho vitako, fa tsy maintsy teniny alefa mandeha any amin'ireo, dia izay izao asan'i Elia izao, mijery ny tanàna, mijery ny toerana, Dia mandeha any amin'ny toeran-kafa indray izany, dia mijery ny tanàna, mijery ny toerana, mijery ny fatao, ahoana ny hamonjena anazy, inona ny andriamanitra ivavahany, satria raha ho ravana ny andriamanitra eo amin'izao tontolo izao, dia tsy maintsy fantarin'i Elia hoe iza daholo ary aloha ny eo. Manda lasa miteniteny foana i Elia, ny tena izy, ka tsy mety izany. Fantariny daholo ny andriamanitra tsy izy rehetra rehetra. Miara-ravana amin'izay aorianan'izay, miaraka amin'ny fanavotana olona miala tao. Anjarantsika ny mieritreritra re olona a! Anjarantsika ny mieritreritra sy mandinika tsara. Mazava be sy mahitsy izao fa tena rava ny didy folo. Izay ilay lohateny hoe tsy azo atao intsony ny mitandrina didy folo fa hatrany dia mpanotra ianao raha mitandrina an'io satria hoy amin'izay ny apostoly Paoly. Za aloha dia mba miteny anareo aza mba manendrikendrika an'i Paoly ny tena marina e. I Paoly ve izay olombelona kely io dia afaka hanova ny tenin'i Dada Yavah aminareo e? Paoly zany ange tena ambany be ny olombelona eo a Paoly e! Elia zany zavatra avy any amin'ny lanitra zany. Paoly zany raha mahita an'i Elia zany dia miankohoka ny tsy azony atao fa tena fantany zany Elia zany. Fantany zany hoe zandrin'i Yehosoa iny. Lazaiko anareo zany. Aiza ny ahafahan'i Paoly manohitra an'i Dada Yavah aminareo hoe Dada Yavah ve nandrava le le fisoronana dia i Paoly indray no andeha hanova an'izany hoe ao fa naveriny teo izy Paoly fa adala ve nareo e? Yahoshua zao ve no niteny mihitsy hoe tsisy ho foana akory io lalàna Mosesy na teny tsotra iray aza. Ho an'izay mitandrina anazy zany dia aza kitihina io. Izay no tiana tenenina. Aza kitikitihana io. Ary ilay zavatra tsy azo kitikitihana dia hoe Israeliana ihany no mahazo mitandrina an'io. Izay no voalaza. Ao anefa ianao Malagasy, Frantsay, Anglisy, Sinoa, Kômôriana, tsy haiko intsony izay mety mitandrina an'io any. Iza nampitandrina anareo an'io? Iza? Afrikana izany. Iza nampitandrina an'io? Iza niteny taminareo tandremo io? Anao amin'izany no tsy mampety an'ilay izy. Tsy mety mihitsy anie ilay izy e! Anao no mieritreritra an'izany teniko izany. Taiza i Paoly no nampitandrina an'ilay didy folo nefa izy mihitsy ary mahafantatra fa tsy nataon'i. ho an'ny hafa firenena io fa ho an'ny Israelianina irery ihany. Atao inona any amin'ny hafa firenena io izany? Handika ny didin'Andriamanitra izany izy aminao? Ary jereo tsara, i Paoly mihitsy ara no mahafantatra fa rava ny didy folo. Izy ange no niteny hoe rava ny didy folo e! Tenin'i Paoly ange io amin'ny Efesianina deux 15 io. Tenin'i Paoly io. Ka i Paoly indray ve izany andeha hamerina an'ilay didy folo hotandremanao? Nefa anie izy mahafantatra fa noravan'i Dada Yavah mihitsy io. Ary izy mihitsy ara no nampitondrain'i Yehosua teny hoe, Lazao fa tena rava io teo amin'ny hazo fijaliana. Tenin'i Yehosua ange io navoakany io e! Baikon'i Yehosua tao amin'ny vavany io. Dia izy io nilaza an'io fanambarana io. Ary raha mbola namafisiny ihany io amin'ny bokin'ny Hebreo sept sept dix-huit dix-neuf, donc afaka antsika ny Hebreo sept dix-huit dix-neuf e. Hebreo sept an, dia ny dix-huit sy ny dix-neuf. Fa misy fahafoanana ny didy mialoha noho ny halemeny sy ny tsy fanasoavany. Fa ny lalàna dia tsy natanteraka na inona na inona. Fa misy kosa fampidirana ny fahantenana tsara kokoa izay nataonantsika an'Andriamanitra. Misy fahafoanana ny didy mialoha. Foana hono ny didy tany aloha tany dikan'izany. Ka inona moa izany ny didy tany aloha raha Hebreo no resahana? Ny didin'ny Hebreo tany aloha tany ange dia ny didy folo sy lalàna Mosè e! Ahoana hozy ny tenin'ny Hebreo? Foana hono ny didy folo sy lalàna Mosè tany aloha tany. Izany no dikan'io. Satria maninona? Sady malemy no tsy mahasoa. Izany daholo ange ny tenin'i Paoly e! Aiza nareo niteny hoe Paoly indray nampitandrina didy folo? Ary nareo ve tena mba mandinika sa tsy mandinika? Dada Yavah mihitsy ary ve no nandravana azy ka mbola izy ve izany no mbola hampitandrina an'io indray? Izy mihitsy no nanapotika an'io ary nopotehiny hatrany amin'ny tempoly mba tsy hisy hanao an'izany resaka izany intsony. Izay no nanapotehiny io tempoly io. Dia tsy taitra mihitsy indray ilay olona avy any dia mibata an'ilay didy folo efa nampatezitra sy nopotehiny averina ihany. Mpankasiaka an'Andriamanitra anie ireto olona ireto e! Batain-dry zareo indray ilay didy folo dia asiany tandremana indray. Tena mpiara-miasa amin'ny devoly mihitsy. Io ve no nahatezitra an'i Dada Eva dia mbola averinao ihany. Foanana mihitsy anie ilay fisorona, tsy navelanao fisorona intsony ilay olona. Ianao indray mbola handeha hamerina an'iny ihany. Hamerina hakasika an'azy ianao izany dikan'izany. Izay ilay hoe raha ny zavatra efa noravako no natsangako indray dia efa diso aho. Hoy avy isika teny izay ary ny bokin'ny Galatiana ary izay ny hamaranako an'azy hoe tsy mety intsony ny mitandrina didy folo. Galatiana deux 18. Galatiana deux izy deux 18. Fa raha ny zavatra efa noravako no atsangako indray dia mampiseho ny tenako fa diso aho. Dada Yavah efa nandrava an'ilay didy folo sy lalàna Mosè an, nandrava an'ilay fisoronana. Ka raha i Dada Yavah zany no mamerina an'io dia tsy mety. Satria izy ihany nefa nampiteny ny apostoly hoe tsy mety mamerina an'io. Dia ny apostoly indray ve ianareo na dia hamerina ny didy folo indray ho apetraka ho arahana? Nefa re ny raha ny zavatra, izy ary nampianatra hoe raha ny zavatra efa noravana no atsangana dia diso izay manao an'izay. Ary tsy nisy dada hihavana merina an'io izany. Yahoshua ary nandrava an'io teo amin'ny hazo fijaliana. Dada hihavana nandrava azy voalohany dia ni-confirmer-n'i Yahoshua. Aiza moa izany ny apostoly ila ola olazainareo hoe ny apostoly mihitsy ary namerina an'ity, izay apostoly namerina didy folo nitsipy any amin'ny helo daholo izy rehetra rehetra. Fa tsy ny apostolinay aty amin'ny Yehosua aloha izany fa ny apostolinareo any izany. Samy manana ny apostoliny amin'izay izany manomboka eo. Fa ny apostoly tena izy dia izay miaraka amin'i Eliasy Yehosua sy Dada Maria Yavah dia tsisy mandika ny tenin'io Dada Yavah io hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Manaraka ny fitsipika daholo. Fa rehefa Dada Yavah no nandrava dia tsisy mikitika intsony hatramin'ny farany. Izay no nahatonga ny hoe Yahosua ange nampitondraina teny hafa mihitsy satria efa noravana ange ilay teo e. Izy izy tompony ary ve tsy hafantatra an'izany? Zay zany ny teny fa dia mirary zao tsika samy mitaina soa. Matoky aho fa voarainareo daholo ny fampianarana, vao tonga saina daholo amin'izay hiala tany amin'io toeram-pahafatesana io fa tsy hipetraka intsony an, ampy zay. Be izay famonoan'olona nataon'ny mpitondra fivavahana zay, mba tonga saina nareo. Miverena daholo amin'izay ny fahamarinana. Inona ny fahamarinana? Manaraha an'i Dada Malayava, manaraha an'i Yahoshuah, ary manaraha an'i Elia izay nirahan'i Dada Yavah sy Yahoshuah ankehitriny. Ho entiko any aminy ho anareo. Ireo ny fampianarana henonareo. Izay ny fahamarinana. Manaraha an'i Elia. Raha Yavah no Andriamanitra. Manaraha an'i Elia nareo dia manaraha anah ny dikan'izay. Fa reo Andriamanitra tsy izy ireo mbola lazainareo fa Andriamanitra dia mimana amin'ny fandorana izay mpamely anareo. Ny hendry mahita ny loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Mirary soa antsika samy tahinao soa ary hivavaka. Dada Malaiava ô! Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny izao tena hitondra soa sy fahasoavana ho an'ny setra miaina. Tahio izao teny izao tena ho famonjena sy ho fanavotana ho an'ny setra mandria. Vonjeo ny olona Dada Malaiava ô! Vonjeo ny olona ary afao ny olona. Izao teny fiainana nomena izao anie mba ho tafapetaka ao amin'ny fony sy ny sainy mba hibebaka izy ka ho sitrana. Mamalia vavaka Dada Maria vao ary ampio mandrakariva i Elia izay nirahanao. Hahavita soamantsara ny asako izay nampanaovinao anaza ho voninahitry ny anaranao masina mandrakariva. Vonjeo ny olona Dada Maria vao. Vonjeo izay maniry ny ho any aminao, ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Ary ny anaranao Yahoshua no izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho teny Yosua ho amin'ny fiarahantsika ao amin'ny rahampitso indray. Veloma daholo aiza.